Pitsikina trano iziana ny tokantranonao manatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Misy 23 indray ireo tranga vaovao ny koronavirus ka ny 74 amin'ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa raha nitatitra izay nataony profesora Anta Florentina androany sy tafakatra 5 sy 8 arivo anisan'ireo mitondra ny tsy mikaretiny ity eto Madagasikara 15 kosa ireo voasitrana vaovao omaly ary avy hatrany andindininy manodidina izay. Dia toy izao indray ny fivoaran'ny tarehimarika makasika ity valanaretina COVID-19 ity eto Madagasikara voaray androany. Nisan'ireo tranga vaovao dia misa 28, misy 15 kosa no sitrana soamatsara, ny forme grave ny ampy anankiray ary tsy nisy ny aina nafoy.